bijouterie Panso vidy volamena mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena sahaza ho andrehetra. Merci toi am'ilay nettoie vaovao. Nettoie Nity Vera. Why toa lasa misy volafotsy akindry? Le tsy inona izany ataoko amin'io? Saki manana vahaolana. Shampoing colorant belle pour une coloration parfaite et soignée. Tsy mitsahatra mikaroka izay tsara ho an'ny zanako Sleepy. Ianao koa raha tianao ny zanakao safidio Sleepy. Sanifère, le meilleur. Jovena, Yaraka, Barea. Jovena, source d'énergie. Safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miarabanao amin'izao takariva izao ialana tsiny ny olana raha teknika izay voatery natsaraina aloha ary eritreretina fa efa tomombana izany ka andeha hanaraka ny logité ireto ny lohatenitsika amin'ity takariva ity. Mikanan'androany ny lalana mitondra ny anaran'ny profesora Zafy Albert eny Ivandry. Ny 570 ny fanajariana ny kianjan'ny somandrakizay hanatanterahana ny sorona masina lehibe amin'ny famangina apostolika izay ataon'ny papa eto Madagasikara hatreto no vita. Fantatra fa anisan'ireo vola voasikajo anisan'ny ambany indrindra aty Afrika raha oharina amin'ny dolara ny vola malagasy. Mila vonina asa amin'ireo valanaretina samihafa isika eto Madagasikara raha nambara ny Prime Ministre. Ary anivelany nandroso sosikevitra ny tokony hametrahana iraka manokana isahana ny fiarovana ireo sambo mifamezivezy ao amin'ny fadranomasin'ny golf miaraka amin'ireo firenena Europeana ny sekretera mpanjakana misahana ny raharaham-bahiny Britanika. Ampany amin'ireo vaovao izay ho arahantsika amin'ity takariva ity izany tsy ampiandreranao izahay andao anaraka ny actu fetrany. Eo amin'ny fanatanjahantena aloha andro fahadimy ny lalaon'ny nosy andiany fahafolo andro any hotanterana amintsika indray ireo nisongadina tamin'ny fandraisana anjaran'ny Madagasikara iarahana amin'ny Andry Lalaina, Andriamasy sy Stéphane Rakoto Malala. Adina androany ny fanomboan'ny fanontsanana ho an'ny taranja rugby lalaovin'olona fito sokajy lehilahy. Fombiazana makita amin'ny lalao telo natreny. Fa manomboka dia namontsana ny Maurice tamin'ny isa mavesatra 13 ary nandavo an'i La Réunion tamin'ny isa 1 tao amin'ny lalao faharoa. Avy teo nilika Mayotte tamin'ny isa 7 io takariva io. Ho an'ny taranja fototra atletisme kosa dia narombaka medaly volamena 4 isika tamin'ny alalan'ny Nzara Sokolodina ny Menjanary teo 100 metatra. Fiadanantsoa Sidonie 100 metatra misy fefy. Rahirina Evkolona 400 metatra vehivavy. Todso Frank Honoré 400 metatra lehilahy. Nisy ihany koa ireo atleta malagasy nahazo medaly volafotsy sy medaly limo. Ankoatr'ireo dia fantatra fa hiatrika elo manasadalina rahampitso ireo ekipim-pirenena taranja volleyball sokajy lasivavy. Anokatra amin'ny fotoana lalao Madagasikara Seychelles sokajy lehilahy amin'ny iray ora antoandro. Ho amin'ny telo tolakandro kosa ny lalao manasadalina sokajy vehivavy izay fampikatroan'ny La Réunion sy Madagasikara. Amaran'izany ireo lalao manasadalana Maurice Seychelles sokajy vehivavy ary mifiaona Maurice La Réunion sokajy lehilahy. Mbola manodidina ny akony izay lalao nosy tanterahana tsy amin'ny nosy Maurice izay hatrany raha eo amin'ny filaharana vonjimaiky amin'ny fandrombahana medaly dia tafaverina eo amin'ny laharana faharoa indray Madagasikara tableau nivoaka tamin'ny enora ariva teo manana medaly volamena 3 isika izay tafahoatra iray amin'ny La Réunion izay nidina ho any amin'ny laharana fahatelo vonjimaiky. Ankoatry ny volamena 3 dia nahazo medaly volafotsy 5 sy medaly alimo 40 isika. Mbola laharana voalohan'ny vonjimaiky Maurice hatreto Pampiatrano izay nahazo medaly volamena sy medaly volafotsy 70 avy ary medaly alimo miisa 30.
araka efa nambara tamina tony tokanan'androany ny lalana mitondra ny anaran'ny professora Zafy Albert eny Ivandry. Niverimberina tamin'ny lahateny ireo nandray fitenenana ny toetra mampiavaka azy tamin'ny fandalana ny demokrasia sy ny fampiavana pirenena samy tazana nanotrona ny lanonan'ireo mpisehatra politika samihafa sy ny solitena ny Ray aman-dreny ara-panahy amin'ny 13 oktobra kosa ny filoham-pirenena no hitokana ny tsangam-bato ahatsiarovana ny professora Zafy Albert eny Antaninarenina. Tsy mba nipetraka tany amin'ny lapam-panjakana fa nisafidy ny olona teny amin'ny trano teny Ivandry Alarobia ny professora Zafy Albert na fony filoham-pirenena azy mitika izany fa mamy tany ny fiarahamonina tany amin'ny firaisana Antananarivo Vadimy. Nisongadina io tamin'ny lahateny zanaka faralahy ny professora Zafy Albert nandritra ny fitokanana ny lalana tety Ivandry. Tsy tokony adintsika fa ny Ray aman-dreny Zafy Albert dia nanao ny ainy tsy ho zavatra, ny joratrany ny ary ny zon'ny olombelona sy ny tsindry azo lena, ny taky hatrany ny fahamarinana ary ny ady mafy ny tsy hisiany ny elanerana be loatra amin'ny sarangany mpanefoefo sy ny kely tsy mba mamindro. Ankoatra ny andraikitra ambony tanany mpikambany Akademia Malagasy ary sokajina ho mpitsabona ihany koa ny professora Zafy Albert izay nivohatrany ny demokrasia sy ny fehi-kevitry ny fampiavana pirenena olomangy izy hoy ny ben'ny tanàna n'Antananarivo. Izay no hevitra izao lanonam-pitokanana izao fanomezam-boninahitra ny président Zafy Albert izay lehilahy nijoro sy nizara ny soatoavina na resy lahatra azy. Mpisehatra politika samihafa solitena ny Ray aman-dreny am-panahy samy tazana nanotrona ny lanonan'androany. Raha misy Mandela na Afrika du Sud misy président Zafy ihany koa eto Madagasikara. Mila fampevana ity firenena ity voandroso na ny malagasy aza sy miavagna ame taniny ame ranony. Mbola misy eto hoe rano fadimerina, tany fadimerina. Sy mendrika ny malagasy sonjana amin'ny taona 21e siècle zao. Fantatra fa mbola isy ihany koa ny fametrahana tsangam-bato ho fahatsiarovana ny professora Zafy Albert eny Antaninarenina amin'ny 13 oktobra izay ataony ny filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina. Fa vaovao ara-politika ny faran'androany ihany koa ny fivorim-be tsy ara-potoana voalohany ho an'ny anteny miram-pirenena. Fivorim-be izay nandrafetana ireo mpitantana eny amin'ny anteny miram-pirenena izay nahitana ireo biramaharitra sy mpiambany komisiona mitatitra ny vaovao mahakasika izany Andry Lalaina, Andry Amasy, Stéphane Rakotomalala. Afatsangana andrity fivorim-be tsy ara-potoana voalohany ireo solomavim-bahoaka ity ny biramaharitra ny anteny miram-pirenena. Voafidy ho filoha tamin'izany ny solomavim-bahoaka Nambato Finandrana Razanamaso Kristine. Voafidy ihany koa ireo filoha-lefitra enina isan-paritany sy ireo questeur ary mpampiakateny. Tafatsangana koa ireo voamera raiky amin'ny 30 ary voafidy ireo filoha voamera raiky amin'ny 30 mianadahy. Vita ny fifidianana dia rosa amin'ny asika raha nambaran'ny filohan'ny miram-pirenena tamin'ny kabary ny androany nandritra ny lonam-pamaranana. Fantatra fa manana fomba fiasa fiaingana isika sy ny mpanatanteraka dia tsika moa vao manomboka fa fahita taratra ka ny mpanatanteraka tarihy ny président de la république Andry Rajoelina ankehitriny dia miasa haingana ary miazakazaka ahatanteraka ny tanjona ka isika zany dia hiezaka koa tsika anteny miram-pirenena mba hanana vitesse sahala amin'ny ao amin'ny exécutif ihany tsika moa zany hoe vao hanomboka fa ny tsika zany ny fahavolombelon'ny miasatsika dia mibaina zay nyvoavaditsika ka mba hatoky sy hily andrima tofiloha fa anteny miram-pirenena azo iambeherana tokoa isika. Tavita tamin'ireo solomavim-bahoaka indrindra fa ireo filohana voamera anivon'ny anteny miram-pirenena izany ka ndraisan'izy ireo hevitra tamin'ny filoha Razanamaso Kristine. Ny tena maro ato matetika zany dia ny voatena projet de loi ato dia tsy maintsy manaraka an'izay zay mba tsisy varomangatsika
satria matomba anao projet de loi zany a ny fanjakana dia mba misy zavatra hoentiny andeha ampandrosoany ny tany sy ny firenena raha zay ato indray no ndraiky dia tsy mety ary ny projet de proposition de loi avoakana ihany tokoa ka raha mivoakany amin'ny ACC mba tokony ho aplikeny reo exécutif zany fa tsy ela vo aplikeny satria zay le ny tena mahita fahasahiranam-bahoaka ay zany no zavatra mba ilainay ka anao zany apetraky ny filoam-pirenena tamin'ny place io na président-panina zany izinao dia misy vokatra tadiaviny amiko zany satria amin'ny tapany atsimo zao zay atao hoe mbola verse amin'ny resaka hoe tany iny mahatonga n'olo mangalatra dia ny kibo zany sy voky ny omby amin'ny faritra atsimo tena be dia be n'ilay omby rariny tokoa antenako zany raha ohatra ka hoe iezaka be dia be zany mba hampisy vokatra zay zany hoe sy angala-baraka ny tena patsakana aty ary tsy angala-baraka koa ny olona manendrenaka atao na hoe député namako zay ny fitenah ka miezaka zany za hoe ahoana ny tokony mba ahavitako an'izay zavatra zay tohizako ny relation internationale satria raha malala fa manana an'izay relation zay zany zao any amin'ireo namana zay Mandilambato any Kambodji any Chine any pays africain io zany dia ananako an'izay relation zay zany dia ka io zany tohizana zany le izy dia rariny tokoa zany raha ohatra ka hoe nahazo an'izany raha zany androany no fariny fivoriam-betsiara-potoana voalohany ho any antemera-pirenena izay nomboka ny talata eny amin'ny folo jolasa teo efa nanatsidika sady ny filohan'ny temera-pirenena Kristina Razanamasoa fa mety isy fivoriam-betsiara-potoana hafa atoato fa miandro ny fitsangana ny gouvernemanta lavavao hafa kosa mitohatra any ny fanomanana ny fotodrafitrasa izay handraisana ny famangin'ny Papa François ny Madagasikara. Ny 5 ny fanajariana ny kianja ny soma ndrakizay treto no vita mananika ny fitoetseo ny mpino-kendrena ho zakany toerana ary tombanana ho vita amin'ny volana aogositra ho avy zao ny asa rehetra goavana ny asa vitan'ny Madagasikara oharina amin'ny firenena hafa efa nandray ny Papa Ray Masina raha nitatitra avy amin'ny Vatican mitondra ny fanampim-baovao miary Sorozy Ravaka sy Doda Rajarinjato. 700 metatra toratra eo ny aben'ny hotely Ajoreto anatanterana ny lamesa ho fanamariana ny famangin'ny Papa François ny Madagasikara efa andalam-panajariana ihany koa ankoatr'izay ny fotodrafitrasa hafa toy ny toerana fidiovana sy ny lalana kendrena ho vita amin'ny volana aogositra ny asa hoy ny komity. Ny asa rehetra zany dia zany ho vita alohan'ny 20 ny volana ho zany hoe vita daholo ny toerana andraisany hipetrahan'ny fidèle compacté le terrain mba tsy siny vovoka vita le lalana idiran'ny Papa risy ny lalana ivoany dia vita koa ny lalana zay ahafahan'ny miarahaba ny mpivavaka ao anatin'izay vita ny hôtel Angezabe zay ametrahana ny chapiteau Angezabe nafaran'ny président manokana mihitsy anaovantsika azy dia le sacristie ho an'ny Papa sy ny évêque sy ny prêtre sy ny servant eo ambadika. Atratratra amin'ny 7 hektara ny kianjan'ny Somandrakizay eto Androhibe goavana ny asa vitan'ny Madagasikara oharina amin'ny firenena hafa efa nandray ny Papa Ray Masina raha nitatitra avy amin'ny Vatican. Fotodrafitrasa zay apetraka nanahitra n'le tompon'andraikitra vao tonga teo izy fanondrono zany izy dia niteny tamin'ny alahady rehefa nijery teto hoe tsy nampoiziny zany hoe ny fiovana teto satria alambozaka sy zava-maniry be ny nandehananay teo dia zao hitany hoe tena goavana be ary zao nolazainy hoe efa nandeha tany Panama sy tamin'ny JMJ tamin'ny janvier ary tany Cracovie koa talohan'izany fa tsy maharesy anareo reo ary tena zavatra goavana ny vitanareo dia félicitations zany nataony tamin'ny teny frantsay. Samba no hitsidika voalohany aty Afrika ny Papa François ary manana tombony Madagasikara tafiditra ho isan'ireo firenena ho alehany amin'ny alatsinainy 5 aogositra kosa no fotoana ampahafantarana amin'ny antsipiriany ny fandaram-potoana momba ny dian'ny Papa Ray Masina eto Madagasikara ny 4 hatramin'ny 9 septambra. Faha amin'izao ora izao ihany koa no hanendrena ireo mpikambana eo anivon'ny gouvernemanta Antsay Christian izay haeny amin'ny fiadidinan'ny Repoblika eny Ambotsoratra no hanatanterahana azy ho arahantsika eto hatrany ny fivoarana izay vaovao izay fandeha hisento anatin'ny dokam-barotra aloha.
sotranao mbola malalaka ny logité amin'izao takariva izao ary araka ny efa nampahafantarina anao teo dia nisy ny fanendrena ny mpikambany gouvernement Tantsay Christian Hio Review izay nataony teo anivon'ny secrétaire général ny fiadidina ny république moa izany raha amin'ny akabeany dia tsy nisy fiovana firy tafaverina mihitsy azy ny solombavambahoaka miisa roa izay nisafidy ny latsaka ho solombavambahoaka dia tsy izy izany fa naromamy Lucien Irma izay tafaverina ho ministre ny ponina ary ny solombavambahoaka Foangy Marie-Thérèse izay tafaverina ho ministre ny fanabeazam-pirenena amin'ny akabeany dia tsy niova firy izay endriky ny gouvernement izay miditra eo anivon'ny ministère ny fampianarana ambony Ramatoa Blanche Nirina Richard izay ihany amin'ny akabeany no ministre ny solo sady vaovao izany ny ankoatr'izay kosa dia mijanona amin'ny toerany ihany tsy mbola isiny moa ny vaovao izay handalina izany misy kokoa arahinao eto amin'ny logité fa hotohizana ny lafim-baovao hafa misa fito ireo vola izay sokajina ho ambany indrindra ty Afrika raha oharina amin'ny dollara raha araka fanadihadiana navoaka ny tranokala iray avy any ivelany. Tafiditra anatin'izany ny vola malagasy izay mbola ambany lanja raha eo amin'ny varotra iraisam-pirenena antony nahatonga ireo firenena mpikambana ao amin'ny CEDEAO na ny fifindronana ireo firenena ao Afrika andrefana nanao vola tokana antsoina hoe ECO izay iraisan'izy ireo tsy mbola misy fiantraikany mivantana amin'ny Madagasikara aloha izany raha ny fanazavan'ny pahay toe-karena iray saingy manainga ny firenena mpikambana ao amin'ny SADC mba tsy ho tara amin'ny fifandraisana iraisam-pirenena kosa ny tena ndra ny tavatafa tamin'ny Pierre Dindra Zavindramanana sy Tota raha Tsarinjato Androany. Ny vola Dobrao Sao Tomé no voasokajy ambany indrindra ao Afrika raha araka ny fanadihadiana nataon'ny tranokala iray any ivelany manaraka azy ny frantsa guinéana satria 537 faingo 20 amin'ny vola ao an-toerana monja ny sandany dolara iray. Fahatelo ny vola Sierra Leone vola faefatra ambany indrindra ty Afrika ihany koa ny Chili Nugandais ary fahadimy amin'izany ny ariary malagasy izay mbola misedra olana hatramin'ny taona nivoahany tamin'ny taona 1970 eo amin'ny 5,903 ariary eo mantsy izao ny sandany dolara. Anisan'ireo firenena roa tafiditra anatin'izany ihany koa ny Chili, ny Tanzaniana sy ny vola Burundi. Tsapa fa tsy mbola manan-kery eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena ny vola rehetra ty Afrika. Azo atao tsara kosa nefa ny mampisy lanja izany amin'ny fanarahana dingana samihafa toy nataon'ny mpikambana ao amin'ny CEDEAO na ireo firenena afrikana tandrefana izay nifanaiky ny anao vola tokana dia ny ECO izany. Efa taona maro izy ireo no namolavola izany ka amin'ny taona 2012 no heverina moana izany. Dia ny fananana an'izany vola raisana izany dia fampisehoana hery eo amin'ny firenena hafa izay tsy ao anatin'le fikambanana firenena zany izay manana tanjona ara-économique iraisana na le hoe zone économique de libre-échange na le hoe intégration régionale moa zany no filazana azy ny antenaina zany ny enjeu araka ny volazana teo dia ny hoe raha toka ho apetraka le marché continental africain dia ny tanjon'ny CEDEAO zany dia ny ananan'izy ireo ataontsika hoe poids zany na lanja ambonimbony kokoa mihoatra amin'izao fotoana izao manoloana ny fifanankalozana ara-barotra manoloana ny fizarana ny tsena na le hoe partage de part de marché zany ho amin'ny tsena afrikana aloha voalohany indrindra. Firenena 520 no mpikambana ao amin'ny CEDEAO io izay sokajiana ireo firenena afrikana tandrefana maniry ny ampiroborobo ny ara-toe-karena ny fireneny toa ny Benin, Côte d'Ivoire, Guinée, Nigeria sy ny maro hafa. Na dia tsy mpikambana ao azy Madagasikara dia andrasana kosa ny fanarahany SADC ireo fepetra ahafahana manao tahaka izany mba ahazoan'ireo mpikambana ao amin'ny SADC tombony ampivoarana ny ara-toe-karena. Ny fiantraikany ho an'i Madagasikara aloha zany dia tsy misy ny mivantana fa ny ankolaka satria tsika mpikambana ao anatin'ny SADC dia tokony zany misy tetikady sy paikady koa zany apetrakitsika voalohany indrindra aloha mba ahafahantsika mahazo tsena na le hoe part de marché ao anatin'ny SADC sy ahafahantsika koa zany mametraka ny
atao hoe fanitarana an'ireny fahazoantsika tsena ireny mandeha makany amin'ny CEDEAO fametrantsika norme maro isan-karazany mba ahafahantsika mety hoe mitazona ohatra ny vidin'entantsika ary sy ny ahafahantsika koa mandrara miaraka amin'ny CEDEAO raha toka tonga tokoa izay vola iraisan'izareo zay satria hatreto aloha tsy mbola tonga ao amin'izay dingana izay ny SADC mbola mijano eo amin'ny fifanakalozana ara-baritra hatrany ny ireo firenena ao anatiny. Seratra ny fandriam-pahalemana rongony izay saron'ny zandarim-pirenena atao amin'ny commune Itampolo distrikany Ampany no resahana amintsika. Sandrongony 570 amzato hektara raha ny fanadihadiana dia olona 4 no voaroy tamin'izany ary namiterina ponja vonjimaiky ary ity vaovao izay hoentiny Rodano Menjanary sy Dolphe Rakotony aina amintsika ity. Saron'ny zandarmarim-pirenena ao amin'ny distrikany Ampany andrefana ny farany herinandro lasa teo ny sandrongony mirefy 570 amzato hektara. Raha fanadihadiana dia tao amin'ny commune Ambanivohitra Itampolo no nahatratrarana ny 520 hektara voalohany niaraka tamin'ny rongony maina 520 gony. Nopotehana teo anatrehany tompony ndraiky mpanjakana tany an-toerana avy hatrany ity sa ity ny andro ihany. Nanohy ny fanadihadiana nataony ny zandarmaria ary tonga tao amin'ny fokontany ankamena voalohany. Ka tao no nahitana volorongony izay niparitaka tamin'ny velaran-tany 20 amzato hektara. Raha ny fantatra dia manodidina ny 903 kilao reto volorongony tratra ireto izay niaraka tamin'ny rongony maina efa voakarakara 430 gony ary milanja 140 kilao. Nahitana ihany koa ny volorongony famboly 50 kilao niaraka tamin'izany. Nodorana teo amaso ny vahoaka sy ny mpampanao lalàna ary ny lehiben'ny distrikany Ampany reto rongony tratra ireto. Nandritra fanadihadiana natao no nahatratrarana mpamboly sy mpivarotra rongony efata izay voaroroy ho tompon'ireto rongony amin'ny hektara maro ireto. Nahiditra ponja vonjimaiky izy ireo raha ny fanazavana trany. Fantatra fa isan'ny fotom-pivelomana amin'ity fokontany ankamena voalohany ity ny volorongony. Mety ho ny famotihana ireto sa ireto ankehitriny izay ifandrombona ny fokon'olona sy ny mpitandro ny filaminana. Fa ho fiarovana ny vahoaka sy ny fananany mifandrimbona amin'ny fitandrona ny filaminana ireo karazana mpitandro ny filaminana misy eto Madagasikara. Anisany nanavao ny paikady mpiarovana ny faritra rehetra eto an-drenivohitra ny tafika malagasy. Ankoatra ny fanavaozana ny fanaminy ireo mpanao fisafona dia isy ny fanaraha-maso akaiky ireo toerana hanaovana fisafona amin'ny alalan'ireo teknôlôjia vaovao ary ity vaovao entiny fenoajariana sy Dolphe Rakotony aina amintsika ity. Miasa andro manalina ireo miaramila manao fisafona eto an-drenivohitra mba hitandrona ny filaminana. Maro karazana ny asa indraikitan'izy ireo izay tsy mivaona amin'ny fametrana ny fandriam-pahalemana. Misy karazany ireo mpanao fisafona hita eny an-dalambe eny. Misy amin'izy ireo no manaraka ny circuit de patrouille, fa eo kosa ireo miambina manokana ny faritra mena na ireo toerana ahitana trangana tsy filaminana matetika na ilay antsoina hoe point sensible. Ny patrouille zany dia tsy ala demande fa to de feu asan'le miaramila isan'andro sy na isan-kalina. Fa ny chef de corps zay tompony izy no mitsinjary hoe atindray ny circuit atsika arakaraka n'izao no atindray ny circuit atsika. Zavatra efatra mifatala chef de corps sy naingy ny patrouille amfiry izy no alefany aizy ny itinéraire inona ny fanaminany dia firy nisany mandeha. À la demande izy mety misy amin'ny alina ny olona miantso avy any ambony dia le circuit zany efa fantatro. Aty amin'ny centre personnel anty élément ty manampy anty anty élément ty manampy anty dia mandeha zareo ohatra tamin'ny fotoan'androny lasa manenjika any amin'ny arena bus indray zahay izao. Hitanao le olona ody reny dia amin'ny 5 ka hatramin'ny 7 zareo dia mijanona point na arena bus zay fantatra hoe eto an-Ravoandry misy mpanao mpangalatra dia eo zareo manao circule dia manampy ny élément police sur place. Misy ndray miteny hoe aty amin'ny elekelatrano misy mitondra basy dia fatariko zany hoe aizany zone misy an'io dia mandeha le communication anareo zone ovainy tianareo manarandry anareo antikatra. Ho fanantsarana ny asan'izy ireo dia namoaka fanamiana vaovao an'ireo miaramila mpanao fisafona ny tafika malagasy. Novatsihana gilet izy ireo miaraka amin'ny aloha mifanaraka amin'izany ary ihany koa ny talkie-walkie. Teo moa zany zay raha miasa dia miasa mandeha amin'izao fotsiny le patrouille dia raha misy zavatra miseho any dia telefôna ny fampiresahana fa hitanareo amin'izao ny fitaovana raitra fa ny faritany miaramila voalohany miasa araka ny teny frantsay hoe opérationnel kokoa zany sy aingana kokoa. Ary eo koa moa zany fanavahana hoe iza daholy no mandeha eny Akiandra.
Mampiasa ny teknôlôjia vaovao ihany koa ny avy eto amin'ny rezimanta voalohany eto andrenivohitra amin'ny fanaraha-maso ireo circuit de patrouille sy ireo toerana voasokajy mafana amin'ny tsy fandriampahalemana. Misy ny logiciel noforonina ahafahana manao izany ka amin'ny fahatongavan'ny mpamparahi-masina no voalaza fa anaovana ny andrana ofisialy amin'ny fampiasana teknôlôjia vaovao io. Raha ny ambanivohitra no tena iasan'ny miaramila, anisan'ny lahanasan'izy ireo eto andrenivohitra ny fanampiana ho an'ny ady amin'ny tsy fandriampahalemana. Hoezahana aparitaka any amin'ireo farim-piadidiana miaramila any amin'ny faritany 10 mitetika asa vaovao ity. Seritra ny fahasalamana mila mivonona sahady amin'ireo valanaretina samihafa isika eto Madagasikara raha ny fanambarana nataon'ny Premier Ministre. Nandritra ny fivrina izay notariny ka niarahana tamin'ny ministera ny fahasalamana, ny ministera ny fitaterana sy ny fizahantany ary nisy olon-tena ny fikambanana iraisam-pirenena momba ny fahasalamana dia nivohitra fa ilaina ny fametrahana rindran-damina atian'izao anisan'ny aretina noresahana manokana ny mikasika ny valanaretina Ebola. Mitondra ny antsiprimo vaovao Rina Andriamalala Stefan Rakotomalala. Metraka paikady sahady io manana amin'ny valanaretina mirongatra mandritry ny fitaopavaratra ny governemanta. Anisan'ny noresahana ny pesta izay manomboka ny fiandohan'ny volana aogositra fotoana hipartany. Ezahana ny ifen'ny pesta amin'ity taona ity. Nandanina fotoana manokana ny firesahana ny Ebola izay miparitaka amina firenena maro any Afrika. No marin'ny Prime Ministre fa mila apetraka dian'izao ireo fomba rehetra hisorohana ny aretina. Ny Ebola amin'izao fotoana izao dia efa be dia be ny fipetra. Fantatro ireo fa ny any amin'ny Seranan-tsambo sy ny aéroportsika dia fanandray fipetra zany atsika amin'ny fijerena ny olona miditra eto amintsika rehetrarehetra mihitsy zany. Dia nametraka koa tsika ny fanafody ohatra ka misy zany zavatra zany any amin'ny toerana rehetrarehetra voalazako teo. Tsy ny governemanta ihany nefa no mila miomana fa ilaina amin'ny fandraisana andraikitry ny tsirairay ihany koa. Tokony hisy ny fiaraha-mientan'ny olona amin'ny fanadiovana ny tanàna ary famonoana ireo bibikely miteraka ireny aretina samihafa ireny. Efa mipetraka eo anivon'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka ny rafitra mandrindra ny asa rehetrarehetra. Fantatra ireo fa rehefa tonga reny trangan-javatra ohatran'ireny mila fandrindrana asa zany. Izy ireo amin'ny lafitany dia chef de district sy ny sisa dia malala tsara ny tokony ataony hoe eny fa misy cordon sanitaire tokony atao eto. Izy ireo ministera misahana ny fitaterana malala tsara misy manifold afantarana hoe iza daholo le olona izay nanana contact amin'le olona tsy salama tao anatin'izay. Ohatran'izany koa raha ny resaka atao amin'ny ady amin'ny dortanety ministera misahana ny tontolo iainana dia mandray anjara ao anatin'ny ady ataontsika rehetrarehetra mahakasika an'izay. Omaly dia nisy ny fivoriana mahakasika ny fiatrena sy fisorohana mialoha ny fiparitana valanaretina natao teny amin'ny lapan'ny Mazoarivo. Fantatra tamin'izany fa hisy ny fanazarana na simulation ho atao momba ireo paikady napetraka ireo. Fa nanao fanambarana kosa androany ny sendika ny mpanampy ny mpitsabo sy ny mpapivelona na ny paramedy eto Madagasikara. Fanambarana manodidina ny asan'izy ireo sy namelabelarany ireo mpitantana ireo fepetra sy tokony ireo ministry ny fahasalamam-bahoaka ary mitafitra izany Andry Lalain'Andriamasy Stefan Rakotomalala. Hatreto mbola mitaraina amina zavatra maro izay tokony ho azon'ireo mpanampy ny mpitsabo sy mpampivelona. Zavatra maro nivon'ny tontolo ny asan'izy ireo araka ny fanambarana atao amin'ny filohan'ny lafitra izy ireo androany. Isan'izany ny tsy mbola fisitrahan'izy ireo ny tambi-karama izay voafaritra ny didim-panjakana ny taona 7 sy ny tsy mbola nampiarana fanjakana ny fari-karaman'ireo paramedy kategoria 5. Lesoka hitan'ireo mpanampy ny mpitsabo sy mpampivelona ihany koa ny fahasimban'ny kalitao fampiofanana noho ny antony sy endriny hafa. Eo ihany koa ny fahatsapan'izy ireo ny fitingolanana eo amin'ny fitantanana ministera ka natonga azy ireo ametraka fepetra sy tsanganana ho an'izay tokony ho ministry ny fahasalamam-bahoaka. Voalohany aloha dia tokony arariny sitsiny izay raha mpiasa amin'ny ministera ny fahasalamana no ministry ny fahasalamam-bahoaka. Faharoa dia olona afaka mandray andraikitra manoloanan'ireo famonoana mpiasa amin'ny fahasalamana izay misy isan-taona. Fahatelo dia olona afaka mandresy lahatra ny fitondram-panjakana mahakasika ireo zo voafaritra ny lalàna ho an'ny mpiasa. Ary fahaefatra farany dia olona mametraka ny dinika sosialy miaraka amin'ny syndika ho fampandrosoana ny ministera ny fahasalamam-bahoaka ity. Miandry ny fanendrena izay ho ministry ny fahasalamam-bahoaka izany ny syndikan'ny mpanampy ny mpitsabo sy ny mpampivelona.
efa nandangaranga sady izy ireo fa mety hitarika etsika goavana raha misy tsy mifanaraka amin'ireo tsanganana efa nilazain'izy ireo izay ho minisitra eo. Fa nitondra valiny mikasika amin'ny filazana ireo mpivarotra sasany etsy Anosy androany ny tompon'andraikitry ny tsena. Fandaminana sy fitadiavana fampandrosoana no antony fantarina raha ny fanazavany etsikilany tsy hoekena intsony ny fanaovana fiantsonana ny toerana izay ataony olona sasany mitondra izany Rina Andrimalala sy Stéphane Rakotomalala. Namaly ireo mpivarotra ny lanja sora-bavety sy mitsipaka ny fanitarana ny tsena ny mpitantana ny tsena Anosy androany. Nambaran'izy ireo fa olona anankiroa tena no tsy miombon-kevitra amin'ny fanitarana, tetika asa mitondra fampivoarana ny tanàna sy miteraka asa ho an'ny mponina manodidina maro ny fanorenana trano maromaro eto amin'ny fiantsonana. Izay mponina zany mahatsapa fotsiny hoe mety aminay mponina foto-drafitrasa ho ataon'ny commune eto satria ny antony mampiroborobo ray miasa ho an'ny tanora tsy anasa eto amin'ny tanàna misy anay satria mazava ho azy zany fa hitombona ny sécurité fa tsy voafehy ny sécurité zay misy afa tsy misy anafatsaray zanako mponina etonay hoe ampina ny sécurité mahasoa mahatsaranay le izy satria zahay raha mifandinika tamin'ireo tompona andraikitra ambaratonga maro dia hitanay fa mahasoa le izy satria ao anatin'ny fanatsarana zao ny firenena ary ao anatin'ny fampandrosoana ary hitanay fa mahasoa anay le izy satria mibao anay izay ho ambariny ery izay nanekenay ny anambarana azy de tery izy ao ary izay mila hoe zavatra tsara. Namafisina kosa fa mila apetraka tsara indrindran-damina eto amin'ny tsena lavin'ny mpikarakara ny fijanonan'ireo fiara ary anaovana fiantsonana ny toerana fifamezivezeny takina ny anaovana izany no toeran'ny fifanakalozana ary ampandrosoana ny toe-karem-pirenena. Izay fandaminana izay zany zao hoe misy zavatra trangana ato dia tsy maintsy manaraka amin'ny fandaminana zany izay men'ny commune ireo hoe voaka daholo ny tomobile amin'ny maraina dia miditra amin'ny hariva ka izay fandaminana izay zany tsy maintsy atao ao anatin'izao fahateren'ny parking zao ka mba miangavy amin'ireo mpanjifa koa zay zany mba hanaiky an'ilay fandaminana satria ny tompony andraikitra amin'ny mpandamina fa tsy rehefa mipetraka ato izy dia izay tiana atao tsy mivoaka ato izy maraina atoandro hariva. Tsahirana fa omaly dia nisy ireo mpivarotra sy fikambanana samihafa nanao fitokonana mitsipaka ny fanitarana ny tsena Anosy be. Anisany nambaran'izy ireo ho anton'izany ny fijerena tombontsoan'ny olombitsy. Tsena amin'ny endriny hafa kosa no jerevantsika manaraka nanomboka androany ka hatramin'ny sabotsy ho avy izao eo amin'ny parviana Analakely ny bazary arivo. Maro karazana ireo entana hita eny an-toerana ahafantarana ity hetsika ara-barotra ity ihany koa ny fisiana fihenam-bidy hatramin'ny 500 sy ny tolotra ataon'ireo mpivarotra maro samihafa araka ity fanampim-panazavana atao anatin'ity fanadihadiana toka-varotra ity. Faefatra ny hetsika ara-barotra bazary arivo ety amin'ny parviana Analakely. Saika hita ety avokoa ireo karazana entana rehetra ilaina amin'ny andavanandro sy ny maro hafa. Ny mampiavaka ny bazary arivo dia ny fananana ireo mpampiranty ireo mpivarotra izay efa matianina amin'ny asa fivarotana. Tsara ny entana no arivazy ny entana no manaraka ny toetrandro ary izay rehetra ilainao amin'ny fiainana andavanandro dia hita ato avokoa. Tsy misy vidim-pidirana ny hetsika fa afaka manara-poana amin'ny fiantsenana ireo mpanjifa. Ankoatra izay, misy ny fihenam-bidy isan-karazany, tolotra ireo mpampiranty mahery ny fito-polo amby zato. Misy ny fihenam-bidy izay mahatratra any amin'ny 500 isan-jato arakaraka ireo mpampiranty zany manomboka amin'ny 10 isan-jato mankatrany amin'ny 500 isan-jato. Misy ankoatra izay koa dia mitohy foana ny fanomezana fahafapohan'ny mpanjifa, misy hoe mividy anankiray dia mahazo anankiray fanampiny, vidy roa dia mahazo iray fanampiny, misy daholo zany ato amin'ny bazary arivo. Ka dia manasa izay mbola tsy tapa-kevitra ny trano any izay fa omena fahafapotsika manomboka androany azadino amin'ny sabotsy 7 ny volana jolay no mifarana ny bazary arivo amin'ny faefatra. Manasa ny rehetra tonga maro ny mpikarakara. Ankoatra ny fiantsenana dia misy ihany koa ny sakafo amin'ny vidiny mirary hita ety an-toerana. Ianao sisa no andrasana. Any ivelany manoloana ireo fifandirana natetika nitranga tao amin'ny Détroit d'Ormuz tao ao dia nandroso osikevitra ny tokony hametrahana iraka manokana isahana ny fiarovana ireo sambo mifamezivezy ao amin'ny fahadranomasiny Golfe miaraka amin'ny firenena Européana ny sekretera mpanjakana misahana ny raharaham-bahiny Britannique ho aratsika sary. Le Royaume-Uni veut mettre en place une mission. Nanao fanambarana ny fitondrana Britannique ny amin'ny tokony ametrahana iraka manokana isahana ny fiarovana ireo sambo mifamezivezy ao amin'ny fahadranomasiny Golfe miaraka amin'ireo firenena Européana.
Soskevitra narosin'izy ireo nanoloana ny fanakiazany Iran ilay sambo britanika Stena Imperio nanomboka ny zoma lasa teo hatramin'izao. Anao ny paikady rehetra ahafahan'ireo sambo mivezivezy ankalalahana ao anatin'ny filaminana amin'ny faritra masina Sarbadiny isika, hoy Jeremy Hunt, sekretera mpanjakana misahana ny raharaham-bahiny britanika nanoloan'ireo depute tao an-toerany. Isoroana ny mety hisiny ny fifandirana sy ny disadisa izay natetim-piseho tao ao no nandraisan'izy ireo io fanapahan-kevitra io. Raha ny fanazavan'ity tompon'andraikitra britanika ity hatrany dia tsy misy idirany amin'ny politika ny États-Unis mikasika ny tsindry ataony amin'ny Iran amin'izao io fepetra io. Mbola mafisy ny ankoatra io fa isan'ny faritra masina ivezivezen'ny repa dimin'ireo sambo tatitra solika maneran-tany ny ao amin'ny Détroit d'Ormuz isan-taona. Antony mahazava-dehibe ny iarovan'ireo sambo mivezivezy ao. Tetsenkilany nilaza ny mpitondra teny ny gouvernemanta iraniana ny alatsinainy teo fa ara-dalàna tanteraka ny nanakazan'izy ireo ilay sambo britanika. Ny ministra iraniana misahana ny raharaham-bahiny kosa nefa tetsy andanina ny metoky fa tsy te hifanditra amin'izay ho prime ministra britanika vaovao izany hoe Boris Johnson ny Iran. Raha tsy hivina fohy dia oravitsy taorian'ny fanapahan-kevitra ny fitsarana tampony britanika ny antarana hatramin'ny 30 andro ny fitanana ilay sambo iraniana Grace 1 voalaza fa mitatitra solika antsokosoko mihazo an'i Syrie no nanagazany fitondrana iraniana ilay sambo britanika Stena Imperio ny zoma lasa teo. Andrasana araka izany mety hitsanganana izay fiarovana ny faritra masina amin'ny Détroit d'Ormuz iarahana amin'ireo firenena Europeanina ka sainy britanika apetraka izay sy ny mety ho fandraisan'ny Iran izany. Livrer du carburant au régime syrien en violation des sanctions internationales. Fantatra fa i Boris Johnson no prime ministra britanika vaovao andimby any Theresa May isan'ny andrasana fatratra taoriany izao fahalaliny izao ny hofirafitry ny gouvernemanta izay tariny eo ihany koa ny fampanantenana nataony ny amin'ny fialany Royaume-Uni ao anatin'ny vondrona Europeana amin'ny faraika amin'ny 30 ny volana Oktobra avizao. Tsy tampoka fa efa nampoizina ny fandresen'i Boris Johnson. Saika nanodidina izay fahalaliny izay avokoa ireo lohateny gazety mpiseho isan'andro teto Londres androany maraina. Boris Johnson izy no lany prime ministra britanika andimby any Theresa May. Araka ny fantatra dia androany tolakandro aorian'ny fiaonany amin'ny mpanjakavavy no andrainy andraikiny amin'ny fomba ofisialy ity prime ministra britanika vaovao ity. Isan'ny andrasana fatratra taoriany izao fahalaliny izao ny hofirafitry ny gouvernemanta tariny. Eo ihany koa ny fampanantenana nataony amin'ny fialany Royaume-Uni ao anatin'ny vondrona Europeana amin'ny faraika amin'ny 30 ny volana Oktobra izao. Eny fa na tsy misy aza ny fifanarahana tapaka ho ihany ity farany. Fampanantenana izay tsy ombonan'ireo Ekosay hevitra aminy. Ireto farany izay manohitra ny fialany Royaume-Uni ao anatin'ny vondrona Europeana. Teto amin'ity tanàna iray ity izao nahatratra anjatony mahery teo ireo olona nivondrona ary manohitra ny fahalaniny Boris Johnson. Sur l'indépendance de la nation. Faranita koa aloha ny vaovao actu fa mbola ito ihany ny logité saingy ny endriny portrait ny ianao sy ny zana-pandarana samihafa ihany koa no arahantsika ao anatin'ny tapany faharoa ampatsiavinanao aloha ireo vaovao izay nisongadina tamin'ity androany ity ny lehibe indrindra amin'izany dia ny fanendrena ireo mpikambana eo anivon'ny gouvernemanta tariny prime ministre Antsaigny Christian io takarivo io no nanao izany fanambarana namaky ny didy manendry ireo ministra ireo ny teo anivon'ny sekretera mpanjaka sekretera ny generaly fiadidina ny republique fantatrary fa tafaverina amin'ny toerana avokoa ireo ministra raiky amin'ny roapolo hatramin'ireo izay nilatsaka ho solombavam-bahoaka izany hoe ny solombavam-bahoaka Narmamy Lucien Irma sy Volango Marie Thérèse izay samy nilatsaka ho solombavam-bahoaka ary tafaverina amin'izay toerana izay avokoa anisan'ny vaovao kosa vaovao ary tokana ny professeur Blanche Nirina Richard izay lasa ministre ny fampianarana ambony sy ny fikarohana scientifique ny tena zany no manolo ny Ramatoa Félicité Madeleine Régeau Fienena izay ministre teo aloha.
Anisan'ny fampatsahivana ihany koa ny fitokanana ny lalana izay mitondra ny anaran'ny professeur Zafy Albert eny Ivandria no arahantsika teo izany anisan'ny vaovao narahantsika teo ihany koa ny hoe 5.7 isanjato ny fanajariana ny kianja ny soa mandrakizay anatanterahana sorona masina lehibe amin'ny famangina apostolika ataon'ny papety Madagasikara no vita fantatra ihany koa fa anisan'ireo vola vosikajy ho ambany indrindra ty Afrika raha oharina amin'ny dolara ny vola malagasy ary anisan'ny vaovao notanterina teo ny mila hivononana sady amin'ny valanaretina samihafa isika eto Madagasikara raha nambaran'ny Prime Ministre. Isan'ny hoarantsika ato anatin'ny tapany faharoa kosa indray ary ireto zanam-pandarana atolotra anao manaraka ireto. Ratsirarson Josiana Elita Pira sady mpitendry amin'ny tarika marche 4 no hitavatafa amintsika indray ato anatin'ny portrait amin'ity alina ity. Ny anaran'ireo tanàna anara-tanàna eto Antananarivo na lalana izay no nanontaniana ireo sendra ny logité tato anatin'ny Oianao. Andeha naraka dokam-barotra vetivety ary dia miverina eto isika manaraka ireny zanam-pandarana ireny.